Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana hatrany, misy indray ny tolotra vaovao omen'ny Precaes ho an'izay liana rehetra. Mitondra fanampinazavana mahakasika izay indrindra i Ny Precaes moa na ny Préparation au concours administratif et l'enseignement supérieur dia manomana indray fanadinam-panjakana ka ny momba ny ENAM zany zao bac plus 4 zany hoe ny inspecteur des impôts, ny agent diplomatique, ny inspecteur des domaines, ny inspecteur du travail, commissaire du commerce, ny administrateur civil, administrateur des services financiers dia bac plus 4 zany ireo. Misy koa nefa ny inspecteur des douanes bac plus 4 koa dia vomanina dieny izao. Ary manaraka dia misy ny faradoboka ho ray volana fotsiny, octobre novembre ho an'ny polisy, agent de police, inspecteur de police, officier de police ary ny commissaire de police. Tsisy cours intsony zany fa tonga dia exercice io octobre novembre. Misy koa le fanomanana zay concours eny Ankatso zany ho an'le zay afaka bac teo de efa manomboka koa zany ny fisoratana satria volana octobre ty dia anomboka zay fanomanana concours eny Ankatso zay. Ny eny amin'ny Androhibe koa moa de misy any hoe ny INFA. Ny INFA moa zany de ny adjoint d'administration niveau bac io miaraka amin'ny contrôleur des domaines, contrôleur du commerce, contrôleur du travail. Fa misy koa ny assistant d'administration zany de niveau BEPC. Ny ahitana anay moa zany de etsy Ankadifotsy ampitan'ny pharmacie ary eo ambonin'ny hectare ary eo ambanin'ny station Shell. Zany hoe eo ambony kely ny CNTMAD zany. Ny laharana izay azahoana anay dia ny 0 34 50 0 12 05. 0 34 50 0 12 05 ary ny 0 33 85 788 55, 0 33 85 788 55. Ny omanina izao zany de ny ENAM bac plus 4, de ny INFA bac sy misy BEPC, de ny inspecteur des douanes, de ny fidirana ny anaovana concours eny amin'ny université an'Ankatso, de ny faradoboka moa zany ho an'ny polisy zay exercice fotsiny natao. Ny eto amin'ny Precaes moa mampiavaka anay eto zany dia reo mpampianatra avo lenta ary matière anankiray dia mpampianatra anankiroa indraindray manao azy ary misy matière omenay zay tsy anadinana any amin'ny concours fa manampy be dia be amin'izay mety ahafaka anao zany, misy chance bebe kokoa zany ianao. Ary ny fianarana atao aminay zany dia adiny 2 farafahakeliny, misy adiny 3 ary mety mihoatra ara fa mba misy pause ihany koa zany eny anelany eny zany. De averina indray mandeha fa manomana an'izay concours zay zany zay manomboka ity octobre ity satria ny concours eny amin'ny ENAM dia amin'ny 16 décembre ho avy zao, de octobre zao zany fidirana ao amin'ny Precaes etsy Ankadifotsy ampitan'ny pharmacie.